Satria zanatsika zao very teny vazaha foana nefa samy gasy. Aiza ny maha gasy antsika amin'izany? Satria tsika fa tsy gasy intsony. Dia mitady ny droit tsika nefa mampianatra antsika izany soatoavina malagasy nefa tsy misy vitantsika mianakavy. Samy gasy dia teny vazaha ve? Aiza ny maha gasy an'izany? Dia mamelatra ilay izy tompoko fa miala tsiny an! Ary ohatran'ny hoe tratrevatreva amin'ny teny fa mampalahelo ilay izy an! Izao ara fiangonana dia hoe hiteny vazaha hono miangona samy gasy hiteny vazaha hono. Ho aiza re ity alehantsika ity an? Any an-katy fa tsy handeha amin'ny fandrosoana mihitsy. Ary manarak'izay an dia efa firaisankina. Lozona mifandany andro mitsikera Rakototra be sy Ranaivo nefa ny ray aman-dreny mason'ny tena tsy hita fa misy teny mason'ny hafa no fantatra. Fa zany moa dia misaotra anao madame Fanirisoa, betsaka ny fanaratsiana henoko a, tsy manaka atao tsy afa-tsy zany ny olona teto fa dia nangina ianao, isaorako anao voalohany indrindra izay zavatra izay, fa ny olona tsy manaka atao mba lahy lehibe ihany, mba vavy lehibe ihany, nefany dia zany no andaniana andro, mitsikera ny fiainana fotsiny fa be sy manaitra. Ny an'ny tsirairay indrindra mason'ny tsirairay no tokony jerena, zay vao miteny ny zavatra hafa, dia tsika tsy hanao ohatran'ny tamin'ilay zavatra tamin'ny nandalovan'ny président Ravalomanana teto hoe inona no omen'i Madagasikara anay, inona no ataonao amin'i Madagasikara fa tsy inona no omen'i Madagasikara anay. Avara-py ianao izy ianao naniraka aty, nefa raha izany no fisainanao aho tsy miala tsiny aminao fa tsy avara-py ianao fa zavatra hafa ianao fa tsy te hiteny an'ilay fitenenana satria rehefa tonga eto tonga eto hoe ka mialangalana ilay Antananarivo, mialangalana Madagasikara, izay mahay azao avy any France. Ok tsy nisy anambalombalony ihany fa ny any mahay lavitra noho isika. Samy manana fahaizana ohatran'ny tanana io ka rehefa tsy hanaiky kely tsy tanana ny tanana, rehefa tsy hanaiky be tsy tanana ny tanana, aoka handray samy handidy andraikitra ny tsirairay avy. Misaotra tompoko. Oui, misy akoho. Isan'ny mila akoho. Isan'ny adinoko. Misy zavatra adinoko. Misy zavatra kely adino. Misy zavatra kely adino. Matetika azo atao sotro kely. Nareo, bon, le zavatra adinoko azontsika anangana tara ianao hoe tsika eto no manana carte consulaire. Betsaka ve? Non, bon, matoa ny tena zay a, tsy de tena automatique ao amintsika raha ny olona fantatro manodidina ao, tsy automatique ny hoe mankany amin'ny ambassade manana carte consulaire manaporofo iny no ahafahany ny ambassade hoe aya misy 500 na misy 10 na misy je ne sais pas combien de malagasy eto Paris ohatra. C'est comme ça. Misy vary ange io e. Nambara ndre. Aty amin'ny Nambara ndre. Voilà, hitanareo, carte consulaire important be mihitsy fa zao koa oay le hoe olona hofidina mba tena tsara fantarina mihitsy rehefa tonga ny propagande sy ny etc, mba jerena tsara mihitsy hoe iza reny mba tena tokony any, fa indraindray ohatra ny misy ohatrany tsy de tena natao hitondra, voilà. Misaotra bakoly isika. Mbola misarona be a. Mbola misarona. Merci bakoly. Tena. Mais non, mais c'est vrai quoi, il faut connaître aussi hoe misy ty olona fidiko ty. Marina mihitsy zany e. Mélenchon sa Macron sa Le Pen sa.